Fa mbola ho anatin'ny fotoana hifampiharahabana tratry ny taona tanteraka kosa isika amin'izao fotoana izao. Nifanome fotoana tetsy amin'ny Krypton Ambohimalaza raha moa tamin'ity androany ity. Nifianakaviamben'ny trano fiantohana ary ho fampiharahabana tratry ny taona izay ka nanaovana tatitra tamin'ny taona lasa iny ihany koa moa izay fotoana izay. Azo lazaina fa nahitamboka ny taona 2020 raha ho an'ny trano fiantohana aro ny resahana na dia teo aza ny krizy ny anjato teto amin'ny firenena izay nisy fiantraikany tamin'ny asa tokoa. Zaiko tokoa fa nisy ny fahombiazana satria raha ny vinavina dia miakatra 100% ny vokatra ny varotra nataon'ny trano fiantohana aro tamin'ny taona 2020 iny raha hoarina amin'ny taona 2020. Ny fantaninao moa dia ny hoe manao ahoana ny fomba fieritreretana ny taona 2020. Raha ny paikady napetraka ena ny business planina dia misy ny paikady lavitrezaka ary misy koa ao anatiny ao a ny paikady a zany hoe ho an'ny taona roa taona sy ny telo taona ka ao anatin'izay fandiniana izay no ahitana hoe tokony hisy ihany koa zany a ny fiakaran'ny vokatra indray amin'ny taona 2020 iny raha sitrapon'Andriamanitra dia tokony mbola hisy fiakarana kanefa moa tsika tsy mpaminany fa mpiasa tsotra ihany dia eo ampandrasana ny mahidi ny atiny fa raha ny faniriana sy ny fieritreretanay dia amin'ny tetikady sy ny plany napetraka dia tokony hiakatra izany varotra izany amin'ny taona 2020 ary ny vokatra koa raha tsy sanatria tsy misy voina goavana betsika mitranga amin'ny taona 2020 dia tokony hahita ihany koa fa vokatra tsaratsara amin'izany taona izany a araka ny tetikady napetraka lavitrezaka. Tamin'ity androany ity tokoa noho ny famotoana tetsy amin'ny Krypton Ambohimalaza ny fianakaviamben'ny fiantohana aro ho fampiharabana noho nahatratrarana ny taona vaovao 2020. Fotoana nahafana nanao ny tatitra tamin'ny taona lasa iny ary nanaovana tombana amin'ity taona vaovao ity. Tamin'ity androany ity ihany koa noho nanolorana medaly ho an'ireo mpiasa mendrika tao anatin'ny orinasa ka 7 izy ireo no nahazo izany. Isan'ny tonga nanome voninahitra izao fotoana izao ihany koa ny nisitry ny vola sy ny tetibola Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina.